Tonga soa indray atao anatin'izao fampalambavao izao manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy manasana ho ampanajana anaraka ny antsipirina izany hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny fiomanana amin'ny fifidianana manohana tsy misy fepetra ny kandida Randriamampiona Joseph Martin na Idadafara mitondra ny laharana faharoapolo anatin'ny bilita tokana ny fofonana CFAM na ny siatra ho fampivoarana ny Madagasikara. Izy ireo ihany koa no voalaza fa hitarika ny komity mpanohana ny kandida laharana faharoapolo ao anaty ny faritra Vakinankaratra. Mila olo-marina sy mahitsy ny firenena antony hanohanana izany kandida izany ranambara ny CFAM. Erandriana Tanàna no mitatitra ny antsipiriany. Amin'ny kitsipo sy noho ny fahitana fa miha-mikororoso fana ny fiainam-pirenena sy ny vahoaka malagasy noho ny tsy fahaiza-mitantana sy ny fitiavan-tenan'ny olombitsatra amin'izay no nambarany teo anivon'ny vovonana CFAM fa hanohanan'izy ireo ny kandida laharana faharoapolo Randriamampiona Joseph Martin. Faly tokoa ny vahoaka amin'ny Vakinankaratra izay efa mifandinika sy ny fampitata aminay nakasika ny fanambarana izay nataonay tsotsotra tamin'ny faritra Vakinankaratra ny fanohanana tsy misy fepetra ny kandida fahalaharana faharoapolo dia Idadafara izany. Tiako mafisiny eto fa amin'ny plateforme CFAM izay mitondra fikambanana na association maromaro ao anatiny dia anisan'ny resy lahatra ao anatin'izany koa izy ireo. Isan'ny sivana napetraka eto anatin'ny fikambanana hoe olo-marina hitondra ny firenena ity satria tsisy tsy mikaikaina amin'izao fotoana izao ny mialatra ny asan-jilasy ny asa ratsy rehetrarehetra satria nahoana hoy ny ray aman-dreny ray tany aloha tany hoe rehefa mivilana ny bokotra any ambony mivilana daholo ny hatraty ambany satria tsisy an'izay fisina olo-marina izay mitondra ny firenena ka aminay zany dia ao anatin'ny masotsivana amin'izay ny fahalalànay ny Idadafara ary tsy misy fepetra ny hanohananay ny laharana numéro faharoapolo io. Raha ho an'ny faritra Vakinankaratra manokana dia sokajiana ho isan'ny faritra manana loharano-karena maro tsy tambo isaina raha tsy teny ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana. Faritra tokony efa ho lasa lavitra raha izay taona maro ny fandimbiasa ny mpitondra izay efa samy nanome toky avokoa ny amin'ny fampivoarana ny fiainan'ny vahoaka ao amin'iny faritra iny. Ny zava-misy anefa hoy ny CFAM dia manana olo-manga sy manam-pahaizana maro i Madagasikara saingy vitsy olo-marina. Tombo lehibe ho an-Dadafara hoy izy ireo ny fahatsorany sy ny fahamarinany, porofo mivaingana ihany koa ny asa vitany, fony izy ny tanan-draikitra ambony teto amin'ny firenena ho hiatrany ny CFAM. Faritra Vakinankaratra mijerena aloha, jerena amin'ny ilany andrefany faritra Vakinankaratra dia anisan'ny faritra anjakan'ny asan-dahalo iny no maro toerana mahabe omby azy. Ary raha malala ny zavatra misy ihany aminy zavatra lazaiko teo hoe le tsy fahamarinana diso be loatra na eo amin'ny mpitondra na eo amin'ny entina na eo amin'ny resaka hoe ny kolotsaina malagasy ny faritra iny dia tsy mipetraka tsony le hoe ray aman-dreny sy zanaka zany izay sotoavina izay tsy azo ialana nefa dia very amin'izao fotoana izao satria tsy misy olo-marina afaka mitarika ny olona amin'izay. Marina fa tsy misy olo-marina raha mbola olombelona kanefa kosa fahitanay ny Idadafara izay efa miroso makany amin'ny fahitana izany hoe olo-marina efa nisy fotoana izy tamin'ny fotoana na minisitra azy hitany hoe zavatra nataony nanenjehana ary izy dia tsy mba namaly satria ny azy ny averinay fa hoe ny feo fieritreretany azy no enony ka nafahany nanatanteraka zavatra na dia fotoana kely ara no mipetrahany tao na vita zavatra betsaka izy amin'ny resaka fandriam-pahalemana zany satria ministry ny fiompiana izy tamin'izany fotoana izany. Anisany nisy fotoana tsapanay hoe ny aina zany atao hoe alatromby zany tamin'izany fotoana izany na dia tsy hoe ministry ny fandriam-pahalemana ary izy. Ao ihany koa ny faritra Vakinankaratra izay azo lazaina fa mpandala ny atao hoe sotoavina malagasy ny kolotsaina malagasy amina faritra maro satria tatsany akamaroan'ny olona any amin'izao fotoana izao nefa mihavery izay fahamarinana izay ka ho anay zany dia Idadafara no heverinay fa mahafeno izay masotsivona ny lazaiko teo dia ny hoe manakaiky an'izay fahamarinana izay hoy veriko indray hoe betsaka olo manam-pahaizana eto amin'ny tanitsika ity fa vitsy olo-marina ka io ny laharana roapolo io no nezahanay hotoanana amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity.
Fananatanteraka asta fanadiovana tena nivony fokotany Tsaramasay Akorondrano ny komity mpanohana ny kandida larana faharoapolo Randriamampiona Joseph Martin Edadafary ny andro ny omaly etsika mifanandrify indrindra amin'ny ady ho fisorohana ny valanaretina pesta erandrianantenainy. Manoloana ny fiahina amin'ny mety fisina valanaretina pesta eto Madagasikara amin'izao vanim-potoana izao dia tsy nitandro asa sarana ny komity mpanohana ny kandida Randriamampiona Joseph Martin na Edadafary tena nevony fokotany Tsaramasay Akorondrano teny nanao asa fanadiovana amin'ireo faritra maloto sy ahina ho be voalavo. Zavatra ataona eto zany androany dia etsika hiadivana amin'ny pesta izay efa hita fa misy indray zany ny pesta miverina ny pesta amin'izao dia manao fanadiovana faobe zany zay ny comité de soutien Edadafary ety amin'ny faritry Tsaramasay Akorondrano andrefana dia zay natonga zao etsika zao. Araka ny nambaran'ny mpitarika ny etsika moa dia isan'ny faritra tena marefo amin'ny loto miparitaka ity faritra eto Tsaramasay ity, faritra ifamezivezen'ny mponina no sady toeram-panasan-damba ihany koa. Ity zany tena hoe maloto satria ny ankabeazan'ny olona ety tsy manana WC dia amin'ile kanaly iny izy manary maloto hatramin'ny fako zany dia amin'ny mahatany malalaka azy koa tsofin'ny rivotra le fako zany dia miangona anatin'ile kanaly dia eo ampanadiovana azy mihitsy zany zay satria manangona voalavo izy misatra amina vary masaka dia manangona voalavo izy dia tonga ho azy aretina raha ohatra hoe tsy diovina le izy. Ny mponina anivon'ny fokotany Akazomanga Akorondrano Tsaramasay dia nanamafy fa manohana tsy misy fepetra ny kandida laharana faharoapolo. Ny ety Akorondrano zany Tsaramasay Akazomanga dia manohana Edadafary satria izy ny hitanay fa olo-marina, olo-mendrika ary olo-tsotso dia hitanay zany maresy lahatra ny ambany lanitra zany ety. Ao anatin'izay moa zany ety misy fikambanana vitsivitsy izay mitambatra ao anatin'ny hoe fikambanana ambany lanitra tonga saina dia misy ara-panatanjahantena izy io misy ara-tsosialy dia misy koa ny fikambanana ara-pinoana dia ireo zany no mitambatra ho comité de soutien Edadafary anankiray manohana azy ety amin'ny faritra. Fa iverenantsika kely ny vaovao mahakasika ny fifidianana raha ny lalàna velona eto Madagasikara ny fanaovana sondage mahakasika ny fitiavan'olona ireo kandida hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena ao anatin'ny fampelezan-kevitra araka nambaran'ny filohan'ny CENI misy tokoa mantsy amin'izao fotoana izao ny fikasan'ny kandida hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena iray anatanteraka sondage mialohan'ny fifidianana. Tompitiana sara eo amin'ny sariny Fandro Zanatrakoto. Andro maromaro lasy izay no efa nisy sondage aty anaty Facebook ataona kandida hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena ity. Fantatra fa tena mikendry ny anatanterahana izany sondage izany mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana io kandida io. Tsy misy lalàna mandrary izany eto amintsika amin'ny fotoana mialohan'ny fampielezan-kevitra saingy tsy azo atao mihitsy kosa izany ao anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra araka ny nambaran'ny filohan'ny CENI. Tena mety eto amintsika eto Madagasikara ve zany sondage zany satria raha ny fahitako azy za manokana tsy mitovy daholo ange ny hevitry ny olona rehetrarehetra eto Madagasikara hafa ny any Europa hoe mitovitovy ny niveau dia afaka anaovana sondage. Ny olona any Ambatondrazaka zao no mahamendy azy dia zay mikarakara ny vary no lafo no tediaviny. Ny olona any Sava zao no mahamendy azy dia zay hampamety ny vanille no mampamety aminy. Ny any Tuleara dia zay afaka mamokatra mikarakara mikasika ny jony no mamety aminy zay ray. Ny faharoa stratifie be ny société etsika eto Madagasikara. Itsika eto Tananarivo citadin hafa ny fomba fijerintsika dia ohatran'izay hatrany amin'ny farany ambany rehetrarehetra any amin'ny fin fond ny Madagasikara ka amin'ny fomba ahoana moa no anaovantsika sondage amina zavatra sarotra ohatran'izany tsy Europa tika hoe ho fiable les sondage zany. Tsy marindray ny taremarika mivoaka amin'ny sondage araka ny fiheveran'ny mpanao politika amin'ny voy izany amin'ny tambanjotra Facebook ireny raha ny fanazavan'ny filohan'ny CENI hatrany satria misy fahasamihafana goavana eo amin'ny malagasy. Ny article 118 ny le fehezan-dalàna izay mifehintsika amin'izao fotoana izao mikasika amin'ny fifidianana mifehy ny sondage dia ao anatin'iny article 118 iny milaza fa amin'ny période électorale dia tena tsy azo atao ny sondage zany. Zay zany midika fa ohatrany hoe amin'izao zany le izy ohatrany hoe azo atao zany. Zay ngamba ny andraisan'ny hafa anazy zany. Ka ny anahy ny zavatra tena faran'izay tsy tiako
amin'ny maha-président seniana dia rehefa avy eo so dia tsy mifandraiky amin'ilay zavatra nolazain'ny sondage ny voka-pifidianana dia avy eo indray ny seni indray no lazaina fa hoe io fa mangala bato ny senina manao an'izao ny senina manao anitsy ny seni izay zavatra ny tena tsy mety maha-président seniana dia malahelo ako anatrehany le tsangany zavatra sy anatrehany toetsaitsika mianakavy zany magistrature suprême candidat ho filoham-pirenena ave dia anao zavatra zay mety hitera-pahavoazana ho an'ny vahoakany sy ho an'ny firenena oka zany tsika mba anana fitoniana oka zany tsika mba anana fahamatorana ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra zay ataontsika zay fotsiny azy fa nanome vola mitentina 10 alina sy iray hetsy ny seuni androandry ny firenena britanika nanamafy ny fatokisany fomba hikarakaranyity vomera ity ny fifidianana izay isy atao eto amintsika ny masoivoiny izay tonga nanasony ny fandrotsahany vola izany ao anatin'ny kitapom-bola ny SACEM tompitiana sara nandrotsaka vola mitentina 10 alina sy iray hetsy dolara ao amin'ny kitapom-bola natanterana ny fifidianana eto Madagasikara androany ny fanjakana britanika anton'izao fandraisan'izy ireo anjary zao ny fitokisan'ny seni amin'ny fikarakarana ny fifidianana fa eo koa ny firariny hahatanterahany fifidianana filoham-pirenena eto amintsika. J'ai vu qu'avec plusieurs pays, plusieurs organisations multilatérales qui ont donné le soutien aux élections ici à Madagascar. Il reste encore à faire, mais nous avons fait notre contribution avec l'Union européenne et aussi maintenant bilatéralement. Je suis toujours optimiste, je suis diplomate optimiste et j'espère, je crois, je constate que les élections ici ont roulé très bien. Mbola bangaray tapitrisa dolara ny vola ilain'ny seni hikarakarana ny fifidianana araka no amarin'ny filohan'ny ity vomera ity androany ny vola hiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalo kosa no fantatra fa efa feno tanteraka ny mpinoda moa ny manara-maso ny fampiasana ny vola arotsaky ny mpamatsy vola ao anatin'ny kitapom-bola ny SACEM ary ny Cour des comptes na ny fitsarana mpanara-maso ny fampiasana ny vola mpanjakana kosa ny manara-maso ny fampiasana ny vola avy amin'ny fanjakana malagasy arotsaka ho ampiasain'ny seni araka ny fanazavan'ny filohan'ny seni hatrany. La fomba voafa tanteraka kosa indray ho tanterany amin'ny BCMM ny vato manomboka ny 17 hatramin'ny 17 ny volana oktobra izao ny tsena be ny vato so sy ny safira eto Madagasikara etsika voalohany ho fampafantarina ny vato sarobidy eto amintsika izany ary nanasany avy eo anivo ny ministera ny arenakibon'ny tany Panjara vahiny maro tompitiana sara sy fandro Zanatrakoto. Sambano antsika eto Madagasikara no hikarakara tsena be ny vato sarobidy mpandray anjara trantsika hatramin'izay ary niezaka ny nanenjika ireo tsena iraisam-pirenena tany ivelany aty amintsika nefa no ahitana ireo karazana vato so rehetra araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny IGM na ny fampianarana ambony momba ny vato sarobidy eto Madagasikara ao anatin'ny tsena iraisam-pirenena Gemme Bijou no ampisehoantsika izany foara ampirantiana sy varotana vato so sy safira nanasany ministera ny arenakibon'ny tany ireo mpandraharaha vahiny misehatra amin'ny fikirakirana vato sarobidy ho tonga eto amintsika ary anjifa ny vato so avy eto Madagasikara. Aty Madagasikara no tena misy ny karazana vato so rehetrarehetra. Ireo firenena hafa izay miorganize foara na salon erak'izao tontolo izao, ireo le foara goavana be ireo dia betsaka amin'izy ireo maka ny vato so avy eto Madagasikara alohan'ny organisen'ilay foara. Ka maninona moa tsika eto Madagasikara tsy tsika misy ny tonga dia anao avy hatrany hoe asina zay le salon na foarana vato so zay zany eto Madagasikara ka zay zany anisan'le fametrahana ny fikarakarana amin'izao le salon zao zany ary eto moa dia manentana mafy an'ireo mpisehatra amin'ny vato so zany na koa ireo mpandraharaha momba vato so hoe mba le vato so le tena manana ny kalitao tsara sy ny karazany tsara no mba tokony aranty amin'io salon io mba ho hitan'ireo le mpividy rehetra izay ho avy eto atorana na mpividy eto Madagasikara zany na mpividy avy any ivelany satria ny organisateur zahay organisateur zany dia niantso nanentana an'ireo mpandraharaha ny vato so avy any ivelany koa zany mba hijery sy hietsena sy ahita ny vato so avy eto Madagasikara. Ny 17 hatramin'ny 17 ny volana oktobra izao moa natanterahana ny Gemme Bijou eny amin'ny BCMM vato.
fa mihamahazovana eto amintsika amin'izao fotoana izao ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ataon'ireo mpandrara sasantsasany lasibatra izany ihany koa amin'izao fotoana izao ireo nosy sakaty ao amin'ny distrika ny Diana io nosy io anefa dia isan'ireo mampivelatra sy manintona mpizahatany maro Tsorakotoarymanga sy Tompitiana Sara. Ny any Sakatia ao amin'ny distrika Nanosy-be faritra Diana izay isan'ny atao hoe nosy kely Sakatia moa zany efa irantsika mahafantatra fa isan'ny atao hoe tena azo atao an'ny fizahatany tena ampivelarana amin'ny fizahatany ary tsara ny mbola tontolo iainanao satria mbola azo tenena hoe verisa mihitsy ny arena voajanahary eo. Dia izy io zany dia efa lasana mena mpandrahara zay ataontsika hoe eo amin'ny 17 hectares io zany le ataontsika hoe moron-dranomasina sy le toerana dia isan'ny hoe roana le fokon'olona izay efa nanajary sy mipetraka atao zany zany isan'le ka mampalahelo ao anatin'ny resaka fitantanam-pokon'olona ny renarena voajanahary. Ny tena marina zany dia nanomboka efa hatramin'ny ny volana nanombohan'ny raha atao Nosy Sakaty zay zany dia tamin'ny volana août eo noho izy nahafantarana an'le taratasy zay hita hoe efa vita natao ara-panjakana moa zany le izy zany hoe hita tany amin'ny domaine le izy hoe efa lasan'olona io toerana io lasan'olona io fa zay kosa nefa dia hoe atreto dia mbola tsy maintsy miady ary mitaky ny zo an'ireo fokon'olona zay mipetraka ao amin'io Nosy Sakatia io. Fa navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany tetsy Anosy ny andiany faharoa amin'ireo mpitantsoratra ny soram-piankonana sy ireo mpiasa miandraikitra ny asa fampandrosoana eo amin'ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana avy amin'ny komina 10 eto Analamanga rehefa avy nanaraka fampiofanana taranja maro nandritra ny herintaona. Misy 70 ireto mpiasa ny komina nazo mari-pahaizana ireto tamin'ity andiany ity nilaza moa ny tompon'andraikitra fa efa manana ny fahaiza-manao rehetra ahafana mamany olana sy manatsara ny asa iandreketany avokoa izy ireo. Fanadihadiny. Le navoakany tamin'ny andiany voalohany zany nisy komina maromaro tao amin'ny région Lamanga, Boeny, Diana. Fa ity zany komina ao anatin'ny région Lamanga ihany. Andiany faharoa manko izy io. Dia misy 10 zany le commune voakasika ary eo amin'ny 20 eo ny secrétaire d'état civil zay ao avoakandroany dia 20 eo koa ny agent de développement local zay hitantsika eo. Fa hoisy koa zany ny famoahana ny fomba ofisialy tahaka zao ataontsika zao amin'ny fahadimy ny volana octobre zay atao any Mazenga ary reo olona vita fiofanana reo zay omentsika mari-pahaizana androany dia efa sedrany zay olana lazainao zay fa efa nomena azy koa ny teknika ahafany mamaly le olana sy manatsara le surtout ny tena anao tena hoe resaka archivage tena marina tokoa io zava-dehibe ho an'ny resaka soram-piankonana ny archivage ary isan'ny taranja ray tena fototra tamin'ny ampiofanana ny resaka mpitantsoratra ny soram-piankonana zay resaka archivage mba sanatria zany tsy averivery hoe mba misy koa manko tsy hita mihitsy le registre amin'ny commune sasany mba hialana amin'izay zay dia rehefa reo olona efa azo tokisina tsara reo efa azo misareo daholo ny fahaiza-manao tokony ametrana an'izay resaka archivage. Fa mbola maro ireo sakana tsy ahafahan'ny malagasy mivelatra bebe kokoa amin'ny fikirakirana sakafo eo ny tsy fampian'ny fitaovana sy ny fahaiza-manao mbola sakana ihany koa ny tsy fahafantarana ireo sakafo-karina amin'ny faritra maro entina ampihoanana ireo mpisehatra sy ampahafantarana manodidina ny fikarakarana ny sakafo izay indrindra no tanjona amin'ny salon de la gastronomie andiany fahadimy atao etsy amin'ny alliance française Andavamamba ny 20 hatramin'ny 1 ny volana septambra ho avy izao isy nivarotra fampiratiana fampianarana ary atrikasa maro mandritra ireo 3 andro ireo. Fanampanazavana eo amin'ny sary ny Randrianjavy. Manan-karena vokatra ary manana ny mampiavaka azy amin'ny fomba fikarakarana sakafo ny malagasy tsy latsa-danja amin'ny any ivelany ihany koa raha eo amin'izay sehatra izay mbola maro anefa ireo olana tsy ahafahany mampandroso sy mampivelatra izany raha tsy laza fa tsy ny tsy fampiany ny fitaovana ampiasaina ny tsy fampiany fahaiza-manao fa ihany koa ny tsy fahafantarana ireo sakafo avy amin'ny faritra maro. Isika malagasy dia manan-karena vokatra amin'ny resaka sakafo dia mahay ihany koa tsika mikarakara an'izay sakafo izay fa ny hitako hoe mbola
tokony ampiana angambany dia ny fampahafantarana n'ireo sakafo amin'ny faritra tsirairay avy satria zao misy ny tena mahay azy any amin'ny faritra tsirairay avy fa tsy fantatra ireny sakafo ireny raha tsy tonga any amin'ireny faritra ireny dia mety hoe ny azo atao angambany ny alliance française mety anisany afaka andray anjara amin'izay hoe ny fampahafantarana ireo sakafo ny faritra tsirairay dia ny fampianarana azy ireny koa ho an'ireo ny any sakafo ny any varatra ianarany any atsimo sy ny eto Antananarivo sy ohatr'izay fa tena manankarena isika raha ohatra aritsika hoe mahavita boky mirakitra an'ireo hoe karazan-sakafo afaka karakaraina eto Madagasikara dia tena mety be ny olona liana afantatra an'izay fomba fikarakarana sakafo. Entina ampiona ireo mpisehatra sy ampahafantarana manodidina ny fikarakarana sakafo izay indrindra no tanjona amin'ny salon de la gastronomie andiany fahadimy atao eto amintsika ny 7 hatramin'ny 1 ny volana septambra ho avy izao. Izy ny varotra fampiratiana, atrikasa, fampiofanana sy fampianarana mikirakira sakafo maro samihafa mandritra ireo 3 andro ireo raha ny fanazavany tompona andraikitra. Lafombaovao sosialy miverina indray ny fisavovon'ny fako amin'ny faritra maro eto Andrenivohitra. Efa andro maromaro zao no fantatra fa tsy makafaky ireo fiarabe misahana izany raha nambarra ny olona miaina manodidina ireny faritra misy ny fitobian'ny fako ireny. Mitatitra ny Antsipriany Erandrianantenainy. Toy izao ny fako mitoby amin'ireo dabampako eto Andrenivohitra. Saika efa misavovona sy miteraka fofona maimbo. Ireo mpiandro baka sisa no miaro ireny fako ireny tsy hiparitaka amin'ny lalana sy ny faritra manodidina. Nambaran'ny olona mantsy fa efa andro maromaro izao no tsy tonga ireo fiarabe baka fako. Raha vao tara indray andro monja nefa ny fakanan'ny fako eo amin'ny baka dia efa mizaika sy miteraka fofona ary mampiakatra ny voalavo. Noho izany dia velo taraina ireo olona mampiasa ny faritra manodidina ireny toerana itobian'ny fako ireny. Tato ato ihany koa dia fantatra fa iahina ny fisina valana retina peste taorian'ny fahitana tranga mampiayay tamina distrika vitsivitsy. Inona no andrasan'ny mpitondra tsy analana ireny fako ireny? Sa ve atao toy ny paikady mahazatra dia ny fitsaboana aorian'ny fahafatesana? Ao anatin'izany rehetra izany nefa dia nivoaka no tratra farany sy mizaka ny tserany ainy. Fananambara ny fanoana ny kandida marika Ravalomanana ny fikambanana vary sy rano amin'ny distrika ny Mananjary ny farany herinandro teo. Betsaka ny asa fampandrosoana efa nataony tsy filoha teo aloha ity tao Mananjary ka izany no antony fanoanana hoy ny filohan'ny fikambanana. Fanampanazavana. Ny fitondrana fampivoarana ny fiarahamonina malagasy no antom-pijoroan'ireo fikambanana ara-tsosialy samihafa. Isan'ny banjana izany ihany koa ny vary sy rano. Antony tsy maintsy hanoanan'izy ireo kandida izay iverina fa hitondra fampandrosoana hoy ny filohany fikambanana. Ny fikambanana moa dia araky ny azabaiko mbenimbeny fa ny vary sy rano dia développement communautaire dans toute l'île. Zany hoe mibana kokoa zany amin'ny asa sosialy sy ny fampandrosoana ankapobeny zany eran'ny Madagasikara. Fa ny lahara-pahamenanay aloha dia ny fampandrosoana ny distrika ny Mananjary zay raika amin'ny 30 commune. Nahatonga ny fanapahan-kevitra zay zany dia noho ny asa vitany satria efa hitanay ary sapaitanana ny zavatra vitany président Marc Ravalomanana tamin'izy teo amin'ny fitondrana. Ny faran'ny herinandro teo ihany koa dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny fahavononany ho isan'ny kandida amin'ny fifidianana solombam-bahoaka ny filoha nasionaly ny vary sy rano Andriamatoa Zeze Andria Manampisoa araka ny fangatahana nataon'ny fikambanana misy azy sy ny fikambanana groupe mobile ao Mananjary. Ho tanterahana etsy anosy ny 17 ny volana septambra ho avy izao ny trevinina almunina ny vatsim-pianarana izay iantohan'ny fanjakana britanika izany no natao ho fampahafantarana ny fiverenany fisokafana ity vatsim-pianarana ity eto antsika raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra. Fanadiadiana. Mpianatra malagasy manodidina ny 10 ka hatramin'ny 15 isan'ny taona eo ny eo no misitraka ny trevin'ny ilminay na ny vatsim-pianarana izay antohan'ny fanjakana britanika mandritra ny herintaona. Vatsim-pianarana izay ahafahan'ny tanora malagasy manova fahalalana any amin'ireo université any ivelany. Raha ny teto amintsika, mpianatra 70 no efa nisitraka izany hatramin'izay nisiny nanomboka ny taona 527 izy ireo izay efa misandrahaka eny amin'ny sehatra samihafa izay mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'izao fotoana izao. Manoloana ny toedrarano misy eto Madagasikara nefa
dia nisy fahatapahany fisitrahantsika izany efa nisokatra ary niverina amin'ny laony kosa ny fahafahan'ny mpianatra malagasy misitraka izany amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny tompony andraikitra. Ny volana aogositra lasa teo no nisokafan'izany ary farana ny fahenina ny volana novambra ho avy izao raha ny fanazavana hatrany. Ny Cheveninina moa dia bourse izy io izay vatsiany gouvernemanta britannique feno tanteraka izy io ny olona mahazo azy io dia tsy mandoa miminina tsony mihitsy raisin'ny gouvernement britannique amin'ny tanana daholo ny rehetrarehetra momba azy ary tsy misy hoe sehatra fianarana voafidina tsy amin'ilay izy fa ny minina filière zany raisin'ny tena dia afaka manao Cheveninina foana ny tena rehefa ahafahana mahazo master ilay izy dia tsy misy fiatrataona koa ilay izy fa nakely na lehibe rehefa manana licence ianao dia manana traikefana roa taona amina sehatry ny asa dia afaka manao an'ilay izy daholo. Ny vatsim-pianarana Cheveninina moa zany dia fa nisokatra izy io teo anivon'ny gouvernemanta britannique tamin'ny 3 dia ny Madagasikara nanomboka nahazo nandefa solotena voalohany tany tsika teto Madagasikara tamin'ny 5 fa no nitrangan-javatra teto amin'ny firenena sy ny rehetrarehetra dia nisy fotoantsika nahazo nisy fotoantsika tsy nahazo dia tsy nitohy foana zany ny fahazahoantsika Madagasikara an'ilay izy amin'izao fotoana izao ny totalin'ny olona eto Madagasikara nahazo an'ilay vatsim-pianarana eo amin'ny 7 eo dia izay misandrahaka amin'ny sehatra rehetrarehetra mihitsy izay zavatra efa tsy misy hoe sehatra ray manokana misy azy na tsy fa misandrahaka amin'ny sehatra rehetrarehetra mihitsy izay 7 izay. Ny fandraisana anjaran'ny Cheveninina moa zany ny amin'ilay izy hoe anton'ny gouvernemanta rehetrarehetra gouvernemanta britannique dia fandraisana anjara ilay izy dia avy eo ny olona fierina vanina dia maketo Madagasikara dia mandray anjara amin'ny fampandrosoana firenena ihany koa izy. Ho fampahafantarana ny rehetra ny fisian'ny Cheveninina Illuminay na ny vatsim-pianarana vatsian'ny fanjakana britannique misy ny hetsika izay karakarain'izy ireo etsy anosy ny 17 ny volana novambra ho avy izao. Isy araka izany ny fampiratiana izay atao loha hevitra maro ihany koa no velabelarina mandritra io andro io izay arahana amin'ireo manam-pahaizana ao anatin'izany ny resaka famatsim-bola sy ny fampandrosoana iraisam-pirenena raha ny fanazavana hatrany. Dia ny fanadihadiana teo iny ihany koa no manakatona ny fiarana tamin'izao alina izao ankasitrahana fenonona araka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.